Ankafaliana indray ary tompokilasy tompokovavy no iarahana aminao amin'ity takarivan'ny fampahalalam-baovao ity, manasa anao hampanajana avy hatramin'izay. Anaraka hatramin'ny farany ny fotoanan'ny fampahalalam-baovao, ny trangam-piarahamonina no isan'ny naresaka tamin'ity androandroany ity, nazahoana akony avokoa izy ireo, ka dia hoentina aminao isany amin'izany ohatra ny fanafihana banky ty tsy akorondrano, eo ihany koa ny zavantranga teny amin'ireo traboana teny amin'ny tetezana fony teny. Ankoatra izay, ny sehatra politika, ny makasika ny didim-pitsarana nivoaka miompana indrindra amin'ny ireo mpitarika ny fihetsiketsehana teny amin'ny anjerimanontolo teny, isan'izany Berija Ravelomanantsoa, hoentina aminao ihany koa izany amin'ity takariva ity. Trangam-piarahamonina aloha no isantarantsika ny fampahalalam-baovao. Maty no vonoana jiolahy tamin'ny fomba feno abibiana tao amin'ny hotely Natoriny sy tany Moramanga ny mpandraharaha iray eo amin'ny seham-piariana vary sy ny fitaterana fantatra amin'ny anarana hoe Andry Rakotovao. Teo amin'ny sehatra politika kosa indray dia anisan'ireo kandida solombavim-bahoaka tany amin'ny distrikana Varadrano iny ny tenany. Io tolakandro io moa no tonga teny amin'ny toeram-ponenan'ny reniny teny Ambohimangakely ny vata mangatsika nyity farany teny an-toerana nanangona ny vaovao ihany koa Fandriamanarivo sy tantely Andrenimanjanahary. Andeha hamonjy asa tany Ambatondrazaka no antondian'ny Andry Rakotovao. Ny arivan'ny alarobia teo izy no niala teto Antananarivo ary mbola nijanona natory tao amin'ny hotely iray any Moramanga. Tao amin'ny toeram-pandraisam-bahiny ity no nitranga ny fanafiana na faty azy araka ny fanazavan'ny ralany. Zaho moa zany malemoka zany farany amin'ny programa anay le telefona de midina zany izy hoe jany eto Moramanga letsy ah fa vomaraina efa fanaonay moa zany hoe vomaraina amin'ny sivy ny famonjena bureau satria zah tany loatra zany tany amin'ny centre surmancienay de zah miandry moa tonga ny telefona hoe mekara fa maty eto Moramanga ny fomboka tao anatina hotely Natoriny jokonao alomino fa tsy vitan'olona anankiray zany le vonolona sy le abibinana atao satria efa vaky vakiny ny firifany a misy vaky any amindroa ny tresaka de mbola nitetehany nyoantso ihany ny tendany zay zany no zavatra efa sy tsapa de raha nienoeno ny fianakaviana zany zao de miteny zany izy mbola navita ny resaka tonga teny hôpitalina de efa vaky ary ny tendany a hoe soferako ihany no namono ahy nefany izy a nandeha reraka tsy fantatro zany no fipetraky ny raharaha hoe mety efa narahandry raha daholo le programma ray manontolo mikasika anazy no nahatonga an'le izy hoe ato izy ny Natory a ato ny hevitra Natory iny satria ny hotely raha malala mipetraka sombre ihany nanalanato izy manontolo moa ao anatin'ny torimaso mihitsy izy zany no mitafihana zay no azoko ambara amin'izao misy zavatra very ve ahitrandre izy ny zavatra very zany a rehefa avy namono izy de fiarakodia zany nety ny 4-4 paty fandera corona zay ka mampilaza ny rehetra zany zay mahita an'izao zavatra hoe 21-44 TDD le izy a paty fandera corona. Raha ny fahitana ny razana dia nitarohana vao norasaina tamin'ny antsy teo amin'ny tendany Andry Rakotovao. Mbola nahatsiaro teny izy raha tonga tao amin'ny hôpitaly Moramanga ary mbola afaka ny lazalaza momba ilay olona namono azy. Raha ny fanampanazavana avy amin'ny loharam-baovao amin'ny Moramanga dia ny ranandrinika avy tao amin'ny efitrano no nahitana tao amin'ny hôtely azy. Tokony nanodidina ny tamin'iray ora maraina no nanafiana azy tao amin'ny hôtely ny Vantanany. Noho ny fahaverezan-drabe loatra dia tsy tana ny ainy, hany keo eo nanodidina tamin'ny enora maraina.